Aleloia, mbola fifaliana lehibe ho ahy indray no mbola fako indray an, mifampahery miaraka amintsika indray amin'ity fotoana ity. Koa alohan'ny andraisantsika ny fiteny fampielezana avy amin'ny Fanahy Masina dia andeha isika hivavaka. Rainay izay any an-danitry dranitro, mbola misaotra anao indray izay mbola nomenao izao fotoana izao, mbola fampahery indray amin'ny alalan'ny teninao. Tsy amin'ny teny mahataona Tompo na amin'ny teny fahendrena, fa amin'ny herinao Andriamanitra. Ny herinao no angatahana hiasa ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany, fa fitaovana fotsiny ihany izay Tompo. Dia miasà Tompo amin'ny alalan'ny teninao. Misaotra Fanahy Masina mamiko indrindra o. Haleloia. Amen. Androany isika dia hijery indray an. Ny lohahevitra hitantsika androany dia mikasika ny amin'ny hoe misy hery ny ran'i Jesosy. Amen. Rehefa tonga tety an-tany Jesosy, ilay nivoaka avy tamin'Andriamanitra, tonga nofo naka endrik'olombelona nitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Dia ny ran'i Jesosy izay nalatsany tao Kalvary no fanavotana ho antsika. Ny ran'i Jesosy izay nalatsany tao Kalvary irery ihany no famelana ny fahotantsika. Hoy ny voasoratry ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny Hebreo toko fahasivy. Andeha hojerentsika amin'ny anaran'i Jesosy izany tenin'Andriamanitra izany. Hebreo toko fahasivy andininy faharoa ambin'ny folo sy fahefatra ambin'ny folo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany teniny izany. Ary tsy mba nitondra ran'osilahy sy ran-janak'omby izy fa ny ran'ny tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'ny fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Andininy fahefatra ambin'ny folo Maika fa ny ran'i Kristy izay nanatra ny tenany tsy manan-tsiny ho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no hanadio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanompoanareo an'Andriamanitra velona. Amen. Noho izany dia ny ran'i Jesosy no fanekena vaovao izay nalatsany ho an'ny maro. Araka ny voasoratra ao amin'ny Hebreo toko fahasivy andininy faharoa amby roapolo manao hoe ary saika diovina amin'ny ra avokoa ny zavatra rehetra araka ny lalàna fa raha tsy misy ra latsaka dia tsy misy dia tsy misy ny famelan-keloka. Haleloia. Amen. Ny ran'i Jesosy dia nalatsany tao Kalvary irery ihany izany no manadio antsika. Ary saika diovina amin'ny ra avokoa ny zavatra rehetra. Fa raha tsy misy ra latsaka dia tsy misy ny famelan-keloka. Tadidio fa misy hery ny ran'i Jesosy izay nalatsany tao Kalvary. 2000 taona lasa izay, tsy miova, tsy lefy ny hery ny ran'i Jesosy. Jesosy rahateo ilay tsy miova, omaly, anio ary mandrakizay. Amen. Voasoratra izany teny izany ao amin'ny Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo manao hoe vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo manao hoe Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mbola mamela heloka Jesosy, mbola mamonjy Jesosy. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mbola manafaka Jesosy. Raha mino mino ny afahana ianao, raha mety ianao no afahana, raha mety ianao no vonjena. Tadidio fa Andriamanitra tsy mba manery izany fa zao. Manaja ny safidintsika izy. Mba manana fandriana ihany isika ny ho afaka amin'ny fahotana. Te hanana fiainam-baovao. Foatra ny eo ihany no miverina. Tsy vitan'ny herintsika izany fa mila ny herin'Andriamanitra isika. Mila ny herin'ny ran'i Jesosy isika ary mila ny Fanahy Masina hanampy antsika. Ny herintsika ho ny tenin'Andriamanitra hita tanterahana amin'ny fahalemena. Tsy mahefa n'inon'inontsika fa mila ny herin'Andriamanitra, mila ny herin'Andriamanitra, mila ny herin'ny ran'i Jesosy isika hanampy antsika, hanafaka antsika amin'ny ota sy ny tsy fahamarinana rehetra. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao efa ran'ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Haleloia, amen. Ny herin'ny ran'i Jesosy irery ihany no afaka manapatapaka ny herin'ny maizina. Ny herin'ny ran'i Jesosy irery ihany no manasaraka ny mpanota amin'ny ota. Haleloia, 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 amen. Voalaza ihany koa amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo andininy faha-iraika ambin'ny folo. Andeha vakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Apokalypsy. toko faharoambinifolo andininy faha-11 manao izao vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny ràn'ny zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Filazana ny ràn'i Jesosy, filazana ny famonjena nataon'i Jesosy, filazana izany no azahoantsika fandresena, izany no azahoantsika fanafahana, filazana ny ràn'i Jesosy. Haleloia. Amen. Dia vakintsika, hamafisintsika amin'ny lalan'ny tenin'Andriamanitra izany voalazan'ny soratra teny soratra masina ao amin'ny Romana toko fahafolo andininy fahasivy ka hatramin'ny fahafolo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Satria raha manaiky an'i Jesosy ho Tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjena ianao. Fa amin'ny fo no inoana azahoana fahamarinana ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Tadidio fa raha tsy natsangana Kristy dia foana ny finoantsika. F'efa natsangana Izy, misy hery ny ran'i Jesosy. Ny herin'i Jesosy, ny herin'Andriamanitra nanangana an'i Jesosy, nanafaka an'i Jesosy tao anatin'ny fahafatesana. Misy hery ny ran'i Jesosy. Amen. Amin'izao andro farany izao dia betsaka ny fampianarana milaza fa efa vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny famonjena. Noho izany dia mandray fotsiny, mandray fotsiny, mandray fotsiny ahoana moa izany? Tsia! Fa ny finoana tsy arahana asa dia maty ny tenin'Andriamanitra. Mila manao dingana isika. Mila manao dingana isika manantona am-pinoana an'i Jesosy. Mila manao dingana ny olombelona, ny isam-batan'olona manao dingana am-pinoana amin'ny anaran'i Jesosy. Mino amin'ny fo ary manaiky amin'ny vava fa ny ran'i Jesosy izay nalatsany tao Kalvary no famelana ny fahotantsika, ny helotsika rehefa niaiky, rehefa nifona, rehefa nibebaka tamin'ny fo marina, fo sincère tsika ary raisintsika am-pinoana izany ran'i Jesosy izany. Haleloia, amen. Amen. Koa rehefa namela heloka anao Andriamanitra tamin'ny fotoana nibebahanao tamin'ny fo marina, dia efa namela ny fahadisoanao tanteraka Izy. Efa namela ny fahadisoanao tanteraka Izy. Tsy misy fahatsiarovana ny ota intsony. Izay raisintsika am-pinoana ary mino isika fa tena voavela heloka marina. Fahatsapana anaty io, fahatsapan'ny tsirairay avy io. Haleloia, amen. Ny fahamarinantsika izay tahaka ny lamba misy ny rà dia efa nodiovin'i Jesosy, efa nofonjeny, efa nofotsian'i Jesosy izany. Ny herin'ny ràn'i Jesosy, ny herin'ny ràn'i Jesosy irery ihany no afaka mamotsy izany. Ho androany dia te hifandahatra aminao Andriamanitra anio. Dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra, teny soratra masina ao amin'ny Isaia toko voalohany andininy fahavalo valo teny Isaia toko voalohany andininy faha 18 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra izany. Avia ary io andahatra isika ho Jehovah. Na dia tahaka ny jaky aza ny fotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Amen. Na dia tahaka ny jaky aza ny fotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Amen, amen, haleloia. Misaotra ny ranao Jesosy. Mahery ny rano Jesosy. Liliana afaka manao izany fagagana izany. Haleloia. Amen. Mbola manome antoka antsika koa Andriamanitra noho izany. Ka miteny aminao hoe, izao dia izao no namono fahadisoanao noho ny tenako, ary tsy ho tsarovako intsony ny fahotanao. Haleloia. Amen. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Mahery, misy hery ny rano Jesosy. Amen. Ny ràn'i Jesosy irery no afaka mamono ny fahadisoantsika. Toy ny tsy misy olom-baovao tsika, olon'avaka tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy misy fahatsiarovana ny lasa intsony, tsy misy fahatsiarovana, tsy misy fahatsiarovana ny passé intsony. Fa efa olom-baovao ianao, olon'afaka ianao ao amin'i Jesosy. Amen. Ary tsy vitan'izany ihany ihany fa tadidio fa misy fifaliana lehibe any an-danitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka, ny amin'ny mpanota izay voasasa marina ny ran'i Jesosy dia misy fifaliana lehibe any an-danitra. Haleloia. Amen. Misaotra Tompo ny amin'ny teninao. Misaotra fa mahery ny ranao Jesosy. Misaotra fa ny masonao. Fanahy Masinao hiasa eny am-pon'ny olona tsirairay avy. Fanahy Masinao hanafaka ny olona rehetra Jesosy. Izay mila hafahana, izay mila fanafahana, izay mangetaheta Anao. Hitanao ny fon'olona mangetaheta Anao. Hitanao ny fon'ny olona mitady Anao fatratra. Te ho afaka Jesosy. Te ho afaka amin'ny fahotana, te ho afaka. Fanahy Masina Ianao no ka hiasa e. Any am-pon'izy ireny tsirairay avy amin'izao ora izao. Vangio araka ny herinao misy Fanahy Masina. Vangio araka ny herinao ny tsirairay avy Fanahy Masina. Fa raha ny zanaka ho ianao no hanafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Izaho Fanahy Masina, fitaovana fotsiny mampita ny teninao. Feno ny asa malalaka ao am-pon'olona tsirairay avy. Misaotra Fanahy Masina malala fa mahery ny ranao. Misy hery ny ranao Jesosy. Mahery izany ranao izany. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Haleloia. Haleloia. Amen.